Amin'ny firavoravoana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, miara-mizara ny mofon'aina, mihaino ny Tenin'Andriamanitra izay vakiana amintsika koa. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy famindram-po ary fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy 12 jona 2025, Bajelantsika lohahevitra hoe An'ny Tompo ny fahefana. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Haleloia! Fa tsara ny mino an'Andriamanitsika, eny mamy sady miendrika ny fiderana. Manangana an'i Jerosalema Jehovah, mamorona Israely voaroaka Izy, mahasitrana ny torotoro fo Izy sy mameno feriny, milaza ny isan'ny kintana Izy, samy tononiny amin'ny anarany avy ireny rehetra ireny. Lehibe ny Tompontsika sady be hery, tsy hita lany ny fahalalany. Amen. Jehovah no hanandratako ny fanahiko. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra manam-pahefana Ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao. Midera sy mankalaza ny anaranao masina izay Tompo noho izany ary mivavaka aminao, ary dia mahatsiaro ny fahalemenay koa, ary dia mangataka ny famindram-ponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Afao izay Jesoa. Fenoy fananao masina izay hitarika anay amin'ny fanambaran'ny teninao izay hovakiana aminay fa manam-pahefana Ianao Andriamanitray amin'ny zavatra rehetra. Hamantaranay ihany koa ny sitraponao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ny ho fiainana antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faha-45 andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Mpivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Izao no lazain'i Jehovah amin'ny voahosony, dia Kyrosy, izay notantanako tamin'ny tanany ankavanana, mba reseko firenena eo anoloany sy hamahako ny fehikibon'ny mpanjaka, mba hamoahako varavarana eo anoloany, ka tsy hirindrina intsony ny vavahady. Handroso eo alohanao aho ary handravona ny mikitaontaona, sy hanorotoro ny varavarana varahana ary hanapatapaka ny hidivy. Dia omeko anao ny rakitra ao amin'ny maizina sy ny harena nafenina ao amin'ny mangingina, mba hahafantaranao fa Izaho no Jehovah izay miantso anao amin'ny anaranao, dia Andriamanitry ny Isiraely. Noho ny amin'i Jakoba mpanompoko sy Israely voafidiko no niantsoako anao tamin'ny anaranao sy nanomezako anarana malaza ho anao, na dia tsy mahafantatra Ahy aza ianao. Izao no Jehovah, fa tsy misy hafa. Tsy misy Andriamanitra afa-tsy Izaho. Izaho efa nampisikina anao, kanefa tsy nahafantatra Ahy ianao. Mba hahafantarana hatrany amin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatrany amin'ny fileteny, fa tsy misy afa-tsy Izaho. Izao no Jehovah, fa tsy misy hafa. Dia Izaho izay mamorona ny mazava sy mahary ny maizina, manao ny fiadanana sy mahary ny loza. Izao Jehovah no manao izany rehetra izany. Manateteva avy any ambony, ry lanitra, ary aoka ny habakabaka hampilatsaka fahamarinana. Aoka ny tany hisokatra, ary aoka ho vokatra avy amin'ireo ny famonjena, ary aoka hitsimoka miaraka amin'izay fahamarinana. Izao Jehovah no efa nahatonga izany. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy, Ilay tonga hamonjy izao tontolo izao. Mofon'aina vakiana tamintsika ka henontsika teo ny Isaia toko faha-45 andiany voalohany ka hatramin'ny fahavalo, tantarany amin'i Kyrosy, izay voahoso Jehovah ho mpanafaka ny Isiraely. Ao amin'ny antsoina hoe Isaia faharoa misy ity bokin'i Isaia ity ry havana, misy izao mofon'aina izao, izay miresaka momba ny fiainan'ny Jiosy tany am-pahababoana. Mampianatra antsika ary ny Soratra Masina eto fa tsy azo ferana Andriamanitra, fa maha-fahefana amin'ny zavatra rehetra, fa rehefa Izy no miditra an-tsehatra mamonjy ny olona na ny jentilisa dia izao, ampiasainy izany, ampiasainy izany. Izao lazain'i Jehovah amin'ny voahosony, dia Kyrosy, izay hitantanako tamin'ny tanany ankavanana, mba handreseko firenena eo anoloany. Mahavariana eto ry havana fa eto dia ampiasaina amin'i Kyrosy ny hoe voahosotra na Mesia, na ihany koa Kristy, izay anondroana ny voafidin'Andriamanitra hitondra fanavotana. Ity Kyrosy ity no mandresy ny Babyloniana ary namoaka didy tamin'ny taona 539 araka ny tantara mba hamelana ny Jiosy hody ary mbola handidy izay tanàna rehetra lalovany mba hampitondra zavatra entin'ny Jiosy manorina indray ny tempoly. Fa ny hafatra faharoa eto koa ry havana dia ny hoe ombany hahatanteraka ny fiasany, ombany hahatanteraka ny fikasany, ny andininy faharoa. Handroso eo anoloanao aho ary handravona ny mikitaontaona sy hanorotoro varavarana varahana ary hanapatapaka ny hidy vy. Miantefa amin'i Kyrosy ity fampanantenana fiarovana sy fombany ity, mba hahatanteraka ny famonjena sy ny fanafahana ny Jiosy avy any amin'ny fahababoana, araka efa voalamin'Andriamanitra. Fa izao koa ry havana, ampanekeny ny maha-tsitoha Azy izany. Ampanekeny ny maha-tsitoha Azy. Hoy ny andininy fahadimy, Izao no Jehovah, fa tsy misy hafa. Tsy misy Andriamanitra afa-tsy Izaho. Izaho dia mampisikina anao, kanefa tsy nahafantatra Ahy ianao. Taomin'Andriamanitra hanaiky azy ry havana ity mpanjaka jentilisa ity. Ary valiany soa aza. Noho ny fankatoavany sy nanekeny ho fitaovana eo am-pelatanany. Tompon'ny fahefana rehetra Andriamanitra ry havana, tsy azo ferana ny asany. Ary izany ry havana Andriamanitra mahagaga ivavahantsika, hafa loatra satria manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra. Raiso izany ry havana, ho voninahitra Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho mofon'aina nomenao anay izay mampianatra fa rehefa hamonjy i Jehovah dia ampiasainy izay hitany ka ombany tanteraka ny fikasany ka ampanekeny ny maha-tsitoha Azy. Tompo ô, miraka manokana ny tokantranonay Aminao izahay, ho tarihin'ny Fananao Masina, ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay hiorenan'izany, eny am-pahefana amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka nasana ireo marary mila ny vavakay. Ampirezinao ireo manana manjo, anohanao ireo marefo zokiolona ihany koa sy sahirana, ijovanao ireo any am-pigadrana. Hitanao ny fihazakazahanay, Tompo ô, ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria ampizarao anay mantsy ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ireo fananao masina amin'ireo tompon'andraiki-panjakana sy vahoaka malagasy. Mitodihana aminao fa Ianao irery ihany Andriamanitra ao amin'i Jesoa Kristy sy ny fampielezan'ny Fanahy Masina. Ny vavakay dia ataon'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, Mpanavotra anay, nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay ao izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho taky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raisa finoana ry havana, izao tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy izao. Jehovah hampiaro anao, Jehovah fialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mamela anao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao Izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra, hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.